Ray aman-dreny dia mamboly sy miasa karera. Miasa karera ny andoha rano, ny asa kamera. Izaho dia manana soky dimy ary ny zandriko ray. Zavatra ataoko rehefa any aminay any aho dia manampy ny ray aman-dreny. Ohatra hoe manasa vilia, mandio trano ary mianatra leso. Diplomaty an-tsekoly dia azahoako fianarana sy azahoako fahalalana izay zavatra tiako fantatra ary ny itsinjovako ny tenako rehefa any ny fotoana mahalehibe. Tiako mipetraka atao amin'ny terena satria hampahay ahy ary mba hianarako ny zavatra tsy fantako. Manampinampy an'ireo mpitaizanay ato dia mianatra ao an-dakilasy ary rehefa vita izay dia mianatra lesona. Rehefa avy kosa ny hariva dia matory manao an-kanjo. Zavatra tiako atao rehefa misy fotoana malalaka aho dia mianatra lesona, milalao, manampy an'ireo mpitaizanay. Dia manao dokotera. Manao dokotera satria izay ny zavatra asa tiako. Tokony mandeha aty an-tsekoly ny ankizy vavy mitovy ahy satria mba rehefa ny fotoana mahalehibe azy dia mba tokony tsy hirendrarendra iny.